eo afaka va ianao eo afaka va ianao fandarany iarana fiangonana refi androndra kely eny tompoko mbola fifaliana lehibe ho ahy hatrany ny manolotra ny arahaba ho anareo rehetra mpanaraka an'izao fandarana karakarainay fiangonana refi androndra kely izao. Hoy aho aminareo, lay Andriamanitra rainy Jesosy Kristy sady raintsika amin'ny alalan'ny finoanany Jesosy, izany amindra fo aminareo, amangy anareo ary anafaka anareo manoloana andreo olana zay nanageja anareo nandritry ny taona maro. Miteny an'izany aho satria ain'Andriamanitra tao sy tanterana avokoa ny zavatra rehetra. Asan'Andriamanitra izany ry-piany malala. Hainy manasitrana anao raha ohatra ka izany no olana misy eo aminao ankehitriny. Hainy ny mandamina ny tokantranonao zay mikorotana raha zany ihany koa ny olana misy eo aminao ankehitriny. Hainy ny mitay ny asa fivelomanao na inona io asa io. Hainy ny mamoakanao ho mpandresy manoloana ny olana sy ny ady tena sarotra indrindra atrenao ankehitriny. Ho ny baiboly, ho Jesosy ao amin'ny Matthieu 7:20 ao, 9:20, ain'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Toy ny fampidirana ihany zay nambarako taminareo zay, fa hiditra am'le tena afatra ny tenako am'izao fotoana izao. Araky ny nambarako taminareo teo, ain'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Ary marobe mihitsy reo tantara ao anaty baiboly milaza fa mampitolagaga ny asa ataon'Andriamanitra ary tsy takatry ny saintsika zanak'olombelona mihitsy. Fa saingy zao tsy mety mino ny olona fa mbola ain'Andriamanitra tao eo aminy zay zavatra efa nataon'Andriamanitra fahiny tany amin'ny olona hafa. Zany no miseho zay tsy finoany zay no zava-misy satria tsy fantany mazava ny momba an'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy zay voalaza ao anatin'ity baiboly ity. Ekena fa efa mpino kristianina le olona, anisan'izany ianao, efa mpamonjy fotoam-pivavahana ihany koa, mety isan'ireo olona zay manana andraikitra ao anaty fiangonana le olona na ianao ihany koa. Fa izay voalazay anefa no zava-misy. Tsy fantany mazava hoe iza marina moa lay Andriamanitra ambara hoe Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompo le voaombo teo ambony hazo fijaliana. Tsy fantany mazava tsara. Eny, na de reo olona zay azo lazaina fa manana olana faran'izay endrana, faran'izay mafy, ary azo lazaina hoe efa tapidalaka le toy ny sokona nanano baty mihitsy aza izy manoloana an'ilay olana misy, dia tsy ao anatiny mihitsy ny hoe de andeha anatona an'Andriamanitra ao, andeha ho apetrako eo an-tanan'Andriamanitra ty zavatra manjoa ity. Fa mbola mitady fomba hafa izy aloha na lalakafa atsy na eroa mba aonjay ny fiainana, fa tsy ao anatin'ny sainy sy ny eritreriny mihitsy hoe andeha anatona an'Andriamanitra araka le teniko teo, na hoe andeha ho apetrako ao tanan'Andriamanitra ty olana ity ka andohalika hivavaka mihitsy aho. Satria nahoana? Noho ny tsy fahafantarany mazava ny momba an'Andriamanitra sy Jesosy Kristy ihany no aton'izany. Lasa ohatrany hoe fombafomba fotsiny ihany no kristianina azy na maha olon'Andriamanitra azy ao anatin'ny fiangonana anankiray zay misy azy. Eny na de efa nandre tatsy sy teroa aza izy ny amin'ny asa lehibe nataon'Andriamanitra, nataon'i Jesosy Kristy, ary na de izy misy tenany mihitsy azy no efa
nahita zavatra lehibe nataon'Andriamanitra tamin'ny hafa dia tsy mbola masa manatona an'Andriamanitra ihany izy, tsy masa manatona Jesosy Kristy ihany izy no tsy fahalalany ny momba an'Andriamanitra sy Jesosy Kristy. Averiko indray le teo tery aloha hoe any amin'ny zavatra hafa izy no manana antoka kokoa fa ivan'ny olo eny eo aminy raha oharina hoe ao amin'Andriamanitra. De ho fanampy zay ihany koa rehefa tsy fantatry ny olona tompoko ny momba an'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy de tsy afaka hitoetra ao anatin'ny olona mihitsy ny finoana fa afaka amonjy azy Andriamanitra, afaka amonjy azy Jesosy Kristy. No zany dia ilaina ianao tena mivavaka mba ho fantatro mazava ny amin'io Andriamanitra raha io sy Jesosy Kristy. Ilaina ianao mivavaka sady mandinika ty baiboly ity mba ho fantatro mazava ny momba n'io Andriamanitra raha io sy Jesosy Kristy. Indrindra fa ianao zay efa mitonona anarana io kristianina fa tena mampalahelo ny fiainana tahaka izany. Ry havana, ianareo zay mahita sy mandray ahy amin'izao fotoana izao, enao tsara zao fanazavana entiko izao mikaseny amin'ny dokotera ohatra. Fantatry ny olona mazava tsara fa nianatra mikaseny amin'ny aretina sy ny fanafody ampiasaina anasitranana aretina ny dokotera. Vokany tsy misalasala ny olona, anisan'izany ianao zay mahita sy mandray amin'izao fotoana izao, tsy misalasala ny olona manatona dokotera raha ohatra ka marary izy, ary tsy misalasala ihany koa izy ny mampiasa fanafody omeny dokotera raha ohatra ka marary izy. Manatona dokotera sy mampiasa fanafody omeny ny olona satria mahafantatra azy hoe dokotera ty olona ity, dokotera vita fianarana teto Madagasikara, na hoe dokotera vita fianarana mihitsy tany ampitan-dranomasina, ary mino ny fahaizan'le olona. Ry havana, mihoatra lavitra noho ny dokotera ny momba an'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompo. Izy no naharina ny zavatra rehetra, na ny any an-danitra, na ny ety ambony tany, na ny any ambany tany. Izy no nahary anao manokana, nahary anao manokana, natao nisy anao satria tiany anompo azy, ary izy any koa no mahavelona sy mahafaty antsika zanak'olombelona. Tsy antsika ny miazona any antsika mandritry ny taona maro, fa miankina amin'ilay Andriamanitra lay nahary an'izao rehetra zao zany. Mba diny kely hoe avy zao zavatra rehetra hitany masonao zao, tsy nisy zao tompoko raha tsy tao lay pahary. De hoy aho hoe mbola andany zany ve ianao? Ary no ny fitiavany ho Andriamanitra atao hoe pahary io azy, no ny famindrapony, no ny fahasoavany lehibe, dia nomeny ny zanan'ilay tokana atao hoe Jesosy Kristy, nomeny io zanan'ilay tokana io afany mamela ny eloka vitatsika zanak'olombelona rehetra teto ambony ty tany ity, afany ihany ko mandray atanana ny fiainantsika zanak'olombelona. Anisan'izany ianao zay mandray ahy amin'izao fotoana izao. Taloha raha nivolasany baiboly dia olombitsy atao hoe ny zanak'Israely ihany no noraisina tanana, ary nanehoany ny maha-Andriamanitra tsy toa azy. Fa ankehitriny ny olombelona rehetra zay velona tao ambony ty tany ity de tian'Andriamanitra ho raisina tanana ny momba azy sy ny fiainan'iray manontolo. Zay no antony natonga azy hoe nomeny ny zanan'ilay tokana, arak'ilay nambarako teo hoe ahafany mamela ny eloko ao mba tsy hisy ny hevitra mampisaraka anao amin'Andriamanitra, ary ahafany ihany koa mandray atanana anao. Ka zay nataony fahiny tamin'ireo zanak'Israely araka volasany'ity baiboly ity dia tia ho atao ihany koa eo aminao ankehitriny zay tonga ao am' Jesosy. No zany raha mino
ny fisiny dokotera sy ny fahaizany ianao. Raha mino ianao fa ny fanafody omeny dokotera de mahasitrana anao dia oy aho aminao am'ty androandroany ety. Ataovy mihoatra lavitra no zany ny finonao sy ny fanekenao an'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompo, lay voalaza hoe maty tombony azo-fijaliana. Ataovy mihoatra lavitra no zany ny finonao an'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy fa izy no tompony zavatra rehetra, izy no mahay zavatra rehetra. Ary raisy Jesosy Kristy zay efa nomen'Andriamanitra ray antsika zanak'olombelona, raiso izy hoe fanafody avy any an-danitra, avy amin'Andriamanitra, ho famonjena, ho fanasitranana, ho fanafahana ary ho fitahiana anao mandritry ny fahavelomanao eto ambony ty tany ety. Fa raha ohatra ka raisinao Jesosy ary omenao toerana ao anatinao izy, dia ho hitanao sy ho tsapanao fa aneo zavatra lehibe sy magaga tsy takatry ny saina eo amin'ny fiainanao ny tompo Andriamanitra. Tena mafaly an'Andriamanitra ray lay nahary an'izao rehetra izao ny maneo an'izany fahasoavana lehibe zany raha ohatra ka tonga ao aminao Jesosy Kristy. Anome ohatra ao anaty baiboly eo entiko milaza fa ain'Andriamanitra ny zavatra rehetra ary mahavotsy reo olona zay tonga ao aminy amin'ny alalan'ny finoana an' Jesosy Kristy izy. Ato amin'ny mpanjaka faharoa toko fahafito no vakintsika. Mpanjaka faharoa toko fahafito ka ny andininy fahadimy sy ny fahenina ary ny fahafito. Zay zany no vakintsika ka dia aoka anaraka tsara ny voasoratra ianao fa hoentiko aminao ny fanazavana rehefa aveo. Mpanjaka faharoa toko fahafito toy zao voasoratra: fa Jehova efa nampandreny miaramila Siriana ny fikodidiany kale sy ny fandehan'ny soavaly sy ny firodrodiny miaramila be. Ary niresaka hoe izy injao ny mpanjakany Israely efa nanampy ny mpanjakany Hitita sy ny mpanjakany Egyptianina iady amitsika, de niainga izy ka ritra nandositra tamin'ny takariviany any, ary nilozany fotsiny ny tobony de nilainy sy ny soavalina ary nyborikina ka lasa nandositra amonjy ny ainy izy. To zao ny zavatra nitsanga tamin'izany fotoana zany. Nataon'ny mpanjakan'ny Syrie fahirano ny tanàna Samaria tamin'izany fotoana zany. Ka ny olo atao tanàna tsy afaka nivoaka mba hitady sakafo, ary ny tety ivelany tsy afaka niditra mba hitondra sakafo. Vokatry zany dia tonga ny olana tao amin'ny tanàna Samaria. Ela ny ela lany tanteraka ny vatsy tao an-tanàna, ary zany no fototra natonga ny olona veretra sy tapidalakale karaka voalasan'ny baiboly de voatery ny fampinanjanaka mihitsy ny vehivavy tam'izany fotoana zany. De ndray andro dia naseun'Andriamanitra fa reto vahoaka ato Samaria reto dia an'Andriamanitra, ary adidy sy andraikitr'Andriamanitra lay nahary lanitra sy ny tany. Naseun'Andriamanitra fa izy no mahay zavatra rehetra, mahavoavonjy, mahafaka an'izao olana mianjady amin'ny vahoaka tao Samaria zao. De inona ny fomba nataon'Andriamanitra? Reto miaramilany Siriany reto zay nanao fahirano tanàna Samaria dia nataon'Andriamanitra nandre ny sofina, nandre sisin-dresaka hoe tonga ny miaramilany Hitita, ny mpanjakany Hitita sy ny mpanjakany Egyptianina anampy andreto vahoaka ao Samaria reto iady amitsika, anohatra antsika. Nataon'Andriamanitra nandre ny fikodidiany sy ny firodorodiny miaramila be de be reto miaramila Siriana zay ratsy fanahy nanao fahirano ao Samaria. Kanefa ke tsy nisy an'izany
tsy nisy mpanjakany etita tsy nisy mpanjakany egyptianina izany tsy nisy miaramila be debe na figodidiana sare kalesy marobe zany fa zay nataon'andriamanitra mba ampandositra andreto favalo reto ka ovovojy ho afaka amin'izao olana lehibe mianjady am'izao ny olona atao Samaria. Riava aloha ain'andriamanitra ny zavatra rehetra tena ain'andriamanitra ny zavatra rehetra ainatao ny zavatra rehetra mavita zavatra tsy takatra sain'olombelona io andriamanitra zay ataontsika hoe ray Jesosy Kristy na io Jesosy Kristy zay atao hoe tompo sy mpamonjy io. Ohatra faharoa ihany ko ato amin'ny Matthieu 7 de ahitantsika tantara tahako zao 5 ka hatramin'ny 9 nisy lehilahy anankiray kapiteny izy io nanana olana izy tamin'izany fotoan'izany satria narary ny ankizy-lahy narary ny aretina mangotsokotsoka narary ny aretina hoe paralysisa ary tena nijaly ary tsy zaka le kapiteny mihitsy ny mandre ny fidradradradrany ny mahita ny fitarainany mahita azy marary mafy de satria tiany io mpanompony io de fankarakarain'le kapiteny zay fomba atao anasitranana fa tsy netisitrana mihitsy zany de manambara fa misy am'ireny aretiny reny no tsy mety sitrana mihitsy tsy mety afaka mihitsy na inona atao na inona atao de isorana moa Andriamanitra fa tao anatin'ity kapiteny ity ny fahafantarana mikasiany am' Jesosy Kristy ary rehefa fanta Jesosy de natanjaka be ny fona tao aminy hoe amin'ny fotoana zay ionako am' Jesosy ahitako azy de resaka aminy aho arangataka aminy mba anasitrana amin'ny ny ankizy lako zay marary ny aretina paralysisy ary niandry an'izany fotoana zany mihitsy izy de soran'Andriamanitra fa tamin'ny fotoan'andro anankiray tsy nampozina dia tafaona tamin'ny Jesosy tokoa ity kapiteny ity ary dia nanambara tamin'ny Jesosy mba ho avy Jesosy anasitrana ny ankizy-lahy mariako averiko ndray le teko teo hoe tena fantatry ty lehilahy kapiteny ity mikasiany am' Jesosy tena fantany hoe ino le Mesia ino le Kristy ino lay Andriamanitra tany an-danitra fa tonga olombelona izy mba amonjy aty zao tontolo zao ity ary zay fahafantarana zay ny natonga azy niny fa ao am' Jesosy misy vahaolana ho azy vahaolana tsara indrindra ary vahaolana tena aingany indrindra ka rehefa tonga atao am' Jesosy ty lehilahy kapiteny ity dia niresaka tam' Jesosy izy araky nambarako teo nitaraina tam' Jesosy izy niangafy tam' Jesosy izy mba hositraniny lay ankizy-lahy de nanaiky Jesosy ary ny tena nampitola gaga na variana de zao tena niny zay ny olazainy Jesosy ihany keo ity lehilahy ity niny hoe raha vo miteny fotsiny Jesosy io dia tsy maintsy tanteraka tsy mila fametra tanana tsy mila famangina manokana fa izy miteny fotsiny ihany no andrasako dia hositrana ny ankizy-lahako ary zany no antony natonga Jesosy tena resy lahatra tena niaiky vava mihitsy hoe tsy mbola nahita finoana lehibe tahako zany aho na dia tamin'ny Israely azy tena lehilahy manam-ponoana izy normal manam-ponoana izy satria fatany tsara hoe iza marina mo Jesosy Kristy ry havano ry mpiany malalo tena mitona anao aho mba ino sy anaiky mihoatra noho ny finoanao sy ny fanekenao ny dokotera mihoatra noho ny finoanao sy ny fanekenao ny fanafodiny dokotera ny inonao an'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy lay maty teo ambony azy fijaliana fa ho hitanao ny asa lehibe sy magaga zay ho ataon'Andriamanitra ny fiainanao ain'Andriamanitra ny zavatra rehetra ary ain'Andriamanitra ny miditra tsehetro amin'ny fiainanao ka amonjy anao amin'ny fomba magaga tsy takatry ny saina raha nanao fagagana tsy takatry ny sain'olombelona izy zavatra tsy noeritreretiny olona atao Samaria no nataon'Andriamanitra amonjena ny zanak'Israely tamin'izany fotoana zany de ainy tahaka zany na mihoatra no zany azy ny mamonjy anao manoloana zao olana mianjady aminao zany na olana amin'ny alalany aretina na olana amin'ny alalany tokantrano na olana amin'ny alalany famelomanao tena na olana amin'ny lafininina na olana amin'ny lafininina no zany raha no zany dia miatso anao aho
ataovy mihoatra lavitra no finoanao sy fanekenao ny dokotera ny finoanao sy fanekenao an'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy fa izy ho iaho no tompony zavatra rehetra, izy no mahay zavatra rehetra, ray Jesosy ary ome toerana ao anatinao izy, fa izy no fanafody tsara indrindra ho iaho, fanafody avy any an-danitra avy amin'Andriamanitra ho famonjely, ho fanasitranana sy ho fanafananao. Fa raha raisinao Jesosy ary omena toerana ao anatinao izy de ho hitanao sy ho tsapanao ho iaho fa aneo zavatra lehibe sy magaga eo aminao io Andriamanitra io. Tena tsy takatry ny saina riavana zavatra ataon'Andriamanitra. Voatsely zay voatsely ity tapabolany lasy zay tany faralana ny tenako, zany hoe 20 kilometatra miala ao Sambava no misy any faharalana io. De nisy vehivavy anankiray nanalika ny toriteny nataoko, araky ny teny de nisy voto to anatin'ny tendany tao, de io voto io nanetsina ny lalakanina mba tonga azy hosahirana, mba tonga azy hosahirana rehefa misakafo, tena sahirana izy ary ambony zany natahotra ny anaty dokotera izy satria avy hatrany de hodidina zany zavatra voto amy tendany zany. Fa izao teo anaty fotoam-pivavana nataoko de nino izy fa Andriamanitra dia mahay zavatra rehetra, nino izy fa Jesosy Kristy dia mahay manasitra anazy, vita ny toriteny, vita ny vavaka fahobe nataoko tao anatin'izany de nanatona izy fa eniny vo vita ny amainina de miala to amy tendany tao le zavatra mivoto. Tena tsapa sitrany izy ary tena faly be mihitsy izy tam'izany raha niresaka tamiko sy ny tantara ny zavatra nanjo azy hatram'izay. Riavanao, tsy miova Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy zanany, tsy miova izy, efa mandodona varavara fonao izy am'izao fotoana zao satria sitra tena sitrany ny andray tanana anao ka aneo ny Mandriamanitra magaga sy ny Mandriamanitra tsy to azy eo amin'ny fiainanao mandritsy ny fahavelomanao eto ambody tany ety. Riavana, ho iaho aminao androany, voalohany aza misalasalana mirorosany intsony anao, mino ny fisin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy zanany, mino sy maneky anao fa Jesosy Kristy no fanafody tsara indrindra ho anao am'izao fahavelomanao eto ambony tany ety zao. Raisy izy ho iaho ka ome toerana ao anatinao. Faharoa, manatona anay ianao raha mila torevitra sy vavaka manokana. Olona maro no efa nandray fahasoavana tamin'ny alalany vavaka fametranay tanana azy reny. Inoko fa tsy ho diso anjara am'izany ihany koa ianao raha miona aminay sy miresaka aminay mba hafanay mivavaka ho anao. Fahatelo, tsara raha ohatra ka tonga ihany koa ianao mamonjy ny fotoam-pivavahana zay karakaranay fiangonana refy androdra kely, ny mahatonga manokana manasanao, manasanareo zay mahita sy mandray am'izao fotoana zao de ity ny finoanay de izao, manarika ny fotoam-pivavahana zay ataonay ny Tompo Andriamanitra, manarika zany fotoam-pivavahana zay ataonay zany izy. Zao mantsy no voalaza amin'ny baiboly zay tena inonay Matitoko 7:20, fa na aiza no iangonany roa na ny telo amin'ny anarako Jesosy de eo voany ao. Tena inonay zany tenina ataon'i Jesosy zany, ary ny inonay ihany koa rehefa manarika fotoam-pivavahana Jesosy dia misy zavatra lehibe, tsy maintsy misy zavatra lehibe ataony eo. Ny sambatany olona tonga manarika fotoam-pivavahana dia hojeren'Andriamanitra manokana noho ny am' Jesosy, ary azo antoka fa ho iaho hoe isy zavatra lehibe sy magaga ataony ao. Ny marary ositraniny, ny manana olana na amin'ny lafininina inoko fa telo vonjeny, ny sasany ndray dia hotahiny manokana ny fiainana na ny fameloman-tenana amin'ny karaza mihitsy zavatra ho ataon'i Jesosy rehefa manarika fotoam-pivavahana anankiray izy ka.
zany no aty mahatonga anay manasanao hoe tongava tompoko. Io voasoratra io moa zany ny fandaram-potoana tongava tompoko. Ny voalazan'ny baiboly ihany ko de izao, ao anatin'ny fotoam-pivavahana de miasa ny herin'Andriamanitra mampitombo ny finoan'ny olona, ary ilaina manam-pinoana ianao, ary mbola ilaina raha mitombo zany finoanao zany. Ny finoana tsy azo azy fotsiny am'izao fa amin'ny alalany famonjena fotoam-pivavahana. Zany no antony natonga ny Romanina 7:20 milaza hoe fa ny finoana de avy amin'ny toroteny, ary ny toroteny dia afatra avy any an-danitra avy amin'Andriamanitra, avy amin'ny Kristy. Mitombo finoanao rehefa mandeha toroteny anao, toroteny omban'ny herin'Andriamanitra, toroteny omban'ny herin'ny fanahy masina. Ny mahatonga anay ihany ko manasanao amonjy ny fotoam-pivavahana zay karakarainay de ity, ny efa hitanay ihany ko de izao, marobe ry olona zay nanatrika fotoam-pivavahana. Rehefa nanatrika fotoam-pivavahana izy ka natao reny mivavaka, na de vavaka fao be azy, de niasa tamin'ireny olon-dreny ny tompandriamanitra, niasa tena hoe nampiseho zavatra lehibe sy magaga tsy sakatry ny saina. Le nambarako teo hoe tany niseho tany amin'ny tanàna natao hoe Faraalana, zay 20 kilometatra miala Sambava, to anatin'le fotoam-pivavahana de natoky mihitsy hoe teo Jesosy, tena niasa teo Jesosy, nampitombo finoan'ny olona teo Jesosy, ary de iny nitranga sitrana le marary zay nisy voto to anatin'ny tendana. Ary tsy zany olo zany ihany no efa natsapa, fa olona be dehibe mihitsy no efa natsapa fahasoavana. Ka izany tompoko no tsy salasalanay anasanay anareo, ny dera, ny aja ary ny voninahitrany dia ho an'Andriamanitra ray, zanaka ary fanahy masina. Ivavaka ary sika am'izao fotoana zao, ivavaka ho anareo ao. Ry havanao, marary ve anao? Apetrao amin'ny faritra misy marary ny tananao. Misy oziny na fanaratsy managetra sy mamatotra anao ve? Satria nahazava taminao ny fampianarana zay efa netiko teo aloha, de apetrao amin'ny fonao tananao ary raiso ny fanafahana. Sa misy zavatra hafa tsapanao hoe mampahory sy mampijaly anao, mbola apetrao amin'ny fonao ihany tananao, ary minosy manike fa tenin'Andriamanitra netiko androany sy zao vavaka izao dia vaolana ho anao tokoa, vaolana ho anao tokoa. Ivavaka aritsika tompoko, ka de aondreny lohanao, na eo ambony fandriananao no mipetraka de aoka ivavaka, na eo ambony sezanao no mipetraka de aoka ivavaka. Raha afaka mandoalika moa ianao de tsena tsara mandoly mihitsy, fa ho hitanao ny herin'Andriamanitra miasa amin'ny alalan'izao vavaka ataoko izao. Ivavakantsika ry Andriamanitra, ry lay zay atr'izayko mandrakizay misaotra makasitraka anao aho fa afaka nanambarany teninao aho tamin'ity androandroany ity, nilaza tamin'ny olona mikasany aminao Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompo, nitaonany olona mba anatonanao am'izay izy am'izao valinandro misy anay zao. Mandrafo amin'ny olona tsiraray avy anao tompo, tena mangataka famelan-kelo ka ho azy reo. Aoka mandy azy ny fanainao masina mba inony ny fisinao, inony an Jesosy Kristy tompo, ary am'ty androandroany ity de mandrafo aminy anao mba ho afaka amy zavatra manjo azy izy, mandidy ny aretinao ny tenany olona, ny herin'ny aretina rehetra esorina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, tidina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, iala tanteraka amin'ny tenany olona zany, esorina amin'ny aretina sy ny fanantanana rehetra, mandidy ny ozina sy ny fanaratsy ihany keo, mandidy am'izao fotoana zao, miala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Toeriko tanteraka ny herin'ny ozina sy ny herin'ny fanaratsy, mivoa ho niala amin'ny tenany olona, miala amin'ny tokantrany olona ny herin'ny ratsy rehetra, miala amin'ny asa fivelomana, miala amin'ny zavatra rehetra zay ataony olona, ny herin'ny fanaratsy rehetra sy ny herina ozina. Ary amin'ny anaran'i Jesosy vaako ny olana misy amin'ireo olona zay resy lahatra am'izao fotoana zao fa Jesosy no tompo sy mpamonjy, ary efa mivavaka izy amin'ny anaran'i Jesosy vaako ny olana, ary mitsodrany olona rehetra ao raha io, valy io vavaka ao, tahio izy, asoavy izy, atao fitsapana fa tena lehibe ianao lay Andriamanitra tsy toa. Amin'ny anaran'i Jesosy no anaovana vavaka, misaotra raha io. Halleloia, amen. Zay zany tompoko no fotoanantsika tamin'ity androandroany ity, ka dia mirary ny fahasoavan'Andriamanitra
ho anareo tsiraray avy. Efa voasoratra io moa zany ny fandaram-potoana ka dia tongava araka le fanasana natoko teo ianareo. Mirary soa tompoko amin'ny herin'ny ray. Eo afaka va ianao? Eo afaka va ianao? Fandaharana iarana fiangonana Refy, Androndrakely.